Manolotra ny arahaba tompoko. Niditra an-tanety tany Mozambika ny maraina teo ilay rivodoza Chido. Tsy misy fiantraikany amin'ny toetry ny andro eto Madagasikara izy io fa ny tsioka avy atsinanana na atsimo atsinanana no handrafitra ny toetry ny androntsika amin'ny ankapobeny. Hihena araka izany ny tahan'ny rotsak'orana saiky manerana an'i Madagasikara. Hafana ihany koa ny andro etsy ankilan'izay. Ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia mety hahazo orana malefaka indraindray ny morontsiraky ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, Toamasina. Torak'izay ihany koa ny morontsiraky ny faritr'i Menabe sy Melaky. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona vitsy. Raha ny tolakandro kosa indray dia mety hahazo orana malefaka ny any amin'ny manodidina ny Antalaha sy Maroantsetra. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na izany na tsy izany aza. Amin'ny fiafaran'ny tolakandro dia hiverina andrahona miandalana any amin'ny faritra avaratra sy avaratra atsinanana ary any ilany andrefana sy ny atitaniny ny faritra atsimo andrefana. Raha mahakasika ny maripana indray, manodidina eo amin'ny 15 hatramin'ny 32 degre ho an'ny afovoantany, 23 hatramin'ny 34 degre ny morontsiraka atsinanana ary 18 hatramin'ny 36 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fa mananika 37 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Menabe sy Sofia. Vinan'ny toetry ny andro, ny talata kosa indray ary dia mety mbola hahazo orana malefaka ihany aloha indraindray morontsiraky ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, Toamasina ary any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Melaky sy Menabe. Ny faritra hafa moa dia ny masoandro no saika hibahan-toerana kokoa. Raha mahakasika ny maripana indray, tsy misy fiovana misongadina aloha fa hafana hatrany manerana an'i Madagasikara, manodidina eo amin'ny 14 hatramin'ny 33 degre izao ho an'ny faritra anatiny, 23 hatramin'ny 35 degre morontsiraka atsinanana ary 18 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Tafakatra 36 na 37 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Menabe, Betsiboka, Boeny ary Sofia. Ny vinantoetry ny andro, ny alarobia ary namaranantsika sahady dia saika ho maina tanteraka mihitsy aloha ny andro manerana an'i Madagasikara ary hibahan-toerana kokoa ny masoandro. Na izany na tsy izany aza mety andrahona ihany ny any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana ary ny morontsiraky ny faritr'i Boeny sy Melaky. Raha mahakasika ny maripana indray dia saika hafana hatrany manerana ny Nosy, eo amin'ny 14 hatramin'ny 33 degre izao ho an'ny afovoantany, 23 hatramin'ny 34 degre morontsiraka atsinanana ary 19 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Manainga 36 na 37 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny atitaniny ny faritra atsimon'ny Nosy, torak'izay ihany koa ny any Menabe, Betsiboka, Boeny ary Sofia. Dia izay indray raha ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.